Ya, hitanao an, ny dikan'ny mot sacrifice an, a sacrifice zegny, in English it is sacrifice, miafy zegny, safe dikany koa zegny mbola same meaning aminazy koa zegny ny commitment, commitment, sacrifice meaning commitment, donc zegny, i raha ty zegny matetiky afangarontsika zegny hoe ny sacrifice ndraiky ny work hard, work hard, ny miafy sy ny miasa mafy zegny, i raha roy zay zegny tsy mitovy ny miafy ndraiky ny miasa mafy fa ny sacrifice zegny io zegny apetraka ho an'olo zay misy tanjogno zegny, zay fe ny miasa mafy mety zegny anao zao ty entina emotion zegny mahatonga anao miasa mafy zegny, tianao vita malakilaky eky zegny le raha tsabonao de ataonao mafimafy igny raha igny, miasa mafy, miasa mafy, miasa mafy isan'andro zegny, donc zegny mba tsy hiasa mafy zegny anao fa mipetraka amin'ny sacrifice zegny, de ny sacrifice a, io zegny à partir anle tanjona apetrakanao zegny tokony hampisacre anao zegny satria raha ohatra ka anao zao ty zegny mpianatra de tanjognonao zegny tafaka fianaragna de mipetraka zegny le sac- sacrifice eo zegny le sacrifice satria le sacrifice zegny mitady commitment, mitady engagement zegny, mi-s'engager zegny anao amin'ny raha araiky napetrakanao tanjognonao zegny, izay zegny ny sacrifice, amy fotoana zay zegny na ohatra ka anao zao ty zegny mpianatra, misy fotoana zegny anao tsy tia fô zegny anao mandry, mandry zegny anao tsy tia fô anao fa noho le tanjogno napetraka zegny mba te hahafaka anao raha ohatra ka mpianatra zegny tsy maintsy mifôha zegny anao amin'ny mandraigny torimaso mbala fy tsara igny tsy maintsy mifôha anao zegny mandeha mianatra zegny satria tanjognonao zegny mety mety te hahafaka zegny anao amy fotoana igny de zay zegny ny sacrifice, misy koa zegny sacrifice raha ohatra ka anao zao ty zegny miasa zegny, misy fotoana zegny anao mbala tsy tokony môdy zegny anao satria Misy fotoana zegny anao mbola tokony tsy mody zegny fa mila miasa zegny, olo jiaby zegny fa mody anao mbala miasa zegny, misy fotoana koa zegny anao magnano sacrifice a, amy fotoana tokony hagnanaovanao le routine-nao zegny, avy zegny le routine, misy fotoana zegny anao ilaigna anao tsy maintsy mitsabo le routine-nao zegny, ôhatra zegny raha ohatra hoe misy fotoana zegny na hoe mivavaka zegny. Tsy maintsy mi-sacre zegny anao anatin'ny fotoana le anagnanao igny na de teriteza aza teritery aza le fotoana de mi-sacre zegny anao amin'ny fotoana zay izy, de karaha izy ka azontsika onona zegny karaha ohatra zaza mianatra mande zegny ny étape môramôra zegny entinao ankamôramôra le sacrifice zegny entinao hoe mitovy zaza nianatra nande zegny satria Ny zaza nianatra nandeha zegny, amy voalohany izy mitsangana lavo, mitsangana lavo, fa izy eo zegny izy tsy magnamia tsign'olo, izy mitsabo fô izy isan'andra, mitsabo fô izy isan'andra, ndraiky zisaky izy azony onony zegny fa hoe nisy process zegny le raha tsaboina procédure de misy raha zegny azony onony amy farany, karaha zay zegny ny sacrifice zegny. Donc zegny izy ka mbala vognona anao hagnaraka agnatin'ny programme ty zegny, atokisako anao magnamia j'aime, aveo zegny aza adigna mi s'abonner, misy igny za mizara amy magnaraka tsy tara anao f'indrindra zegny ny mi-activer notification-nao zegny, faramparany zegny raha ohatra koa zegny anao mba tia sacre zegny te hianatra hoe ny mahakasiky vôla zegny satria ny vôla zegny amintsika zao ty efa azo ianaragna araka ny fivolagniko io zegny fa Rehefa mianatra vôla zegny anao zegny somary mi-sacre kely amina lera, mi-sacre kely zegny anao amin'ny vatan-tegnanao mianatra, avy eo koa zegny mi-sacre zegny anao tsy maintsy magnano investissement zegny anao raha ohatra ka mba te jump zegny anao tahatakatra tanjognonao jiaby zegny, misy lien zegny ambelako ambany ato zegny izy ka anao zao ty amin'ny facebook misy lien zegny ambelako ambana video ty de raha ohatra ka anao zao ty zegny amin'ny you-. Amin'ny facebook, misy lien koa zegny ambelako plus d'information zegny de ataoko fa angala honogno anao amy raha io de hitandregny tsara anao ziska farany raha ohatra ka video zegny hitanao ao fa raha ohatra ka sôratra zegny izy hitanao ao, atokisako anao ande hamaky sôratra aby ziska farany fa. Ataoko fa fotoana zegny zao ty tokony ande hitsaboananao le sacrifice, ande hi-concentrer-avinao tsara amin'ny tanjogno napetrakanao ke mba laniavanao ty tanty. Amy magnaraka antsika magnano misimisy, za matoky anao. Peace and love.